Allo za ihany aky oe azafady vo amity maraina any aminareo tsy za fa isaky laza vaovao mahafaly amindry fotsiny ary nandrasandry tamiko ohatriny ely fa nampiko 2023 tsy antsoantso ny brisy tsony ahako nanafatra azy akaty amiko. Wow, tsara be ky zany a. De zao a de dafindry zavatra atao fa za mipetraka fotsiny ao de am'izay tsy mieritreritra anazy. Ok sy efa natsokory mamanay de hiakatra ty hono izy aranao krismasy amina am'izay a sahirana be mikarakara menu ato sy manadio trano be de afaka tsara ny androko. Allo za ihany aky teteny andry fotsiny hoe adiny ray azy tsy niantso azy ay mbola miasa indry azafady aky tena faly be mihitsy fa tena mivoatra be manakamboko ato. Allo efa andravangandry arify ty ny andro tena vitako ny tsy niantso en brise tao anatin'ny ray andro. Wow, félicitations, je suis vraiment fière de toi. Za koa ky tena fière be amin'ny tena quoi, tena hoe vitako ny tsy niantso azy tao anatin'ny ray andro. Mo izy koa tsy niantsoantso mihitsy zany hoe izy ke zany tsy mieritreritra niantso antsony mihitsy zay nga moa ny antony tsy netsondry anazy am'izay izy mba miantso andry zany hoe zay zany vao tena confirmé fa tsy tia antsony izy avelako loatra fa hitomany be vetivety. Allô non l'appelle pas, je sens que tu vas faire une bêtise là. Tena hoe oka zay za tsy anampy tamby anao tsony a rabrisy tsy mirevy anao tsony a tsy hamora zay aminao tsony a antsoantso anao zany tsony ary tsy anampy tamby anao aty amiko. Ary aloha mihitsy aloha ianao atsoko kely nambarako anao amin'ny fomba ofisialy fa tsy antsoantso anao tsony a ary tsy anampy tamby anao tsony a akaty amiko. Allo fa izy zao hitady any brisy indray enao zany le nangalatra ny vadiko izy indrindra ahoana ninao ataoko tsy efa nisaraka nareo izy efa leo be andry de zany nataony mandray ny apelany de nanafitra izy aza miantso azy tsony ondry fa izy tsy hoany amindry zany tsony. Raha tsy nadalainao izy de tsy nisaraka zay zakiny tiany matoa izy nakaty amiko a conseilko kely entre filles manino indry raha mba calme de manakambo mezaka manadino azy de manorina fiainana vaovao. Manakambo mihitsy aka zay ny antony ty appelako ty mariky ny fanakamboanakamboko ary tiako fantatrao fa za no saraka tamin'ny voalohany za tsy tia azy tsony matsy. C'est bien de mirary andry ahita zay mahasoa ary zay fa veloma andraso kely fa aizy izy asaivo makaty amiko kely izy fa tsy zavatra vita mora ohatra zao fotsiny mbola ho amin'ny douche ake izy se rafraîchir kely izy fa nilalao be zay de tsemboka be izy fa mbola mainka andeha hiverina ilalao indray zay aloha fa avelako indry fa nao échauffement eny ambony terrain. Brisy matory izy fa riraka fa voavy nilalao indray zay sady tsy efa nazava taminao fa tsy mila mahitanao tsony izy mbola avy kely vestako cuir iny zay ny aleako aty fa tsy brisy mihitsy ny akory fanganao iny zafaty fa nanaovako alao fa sasako de averiko any fa tsara be le izy mafana tsara de mba sy voateriny any amiko rehefa voasasa azafady. Brisy kely no chaton manahoana tompoko ianao le hoe vonjy oui manao anao misy livraison anao ty tena hoe nalefa le alika alakôly ve le vestako. Allo voaray ve aiko hoe niandry any brisy indry fa tsy ho avy izany tsony aky izy atonoiny aminy ta tsy misy raha itsika anazy fa io bon plan 2022 netsenako andry tao amin'ny capsule.shop misy divay misy foie gras misy fromage camembert bonbon chocolat des saucissons de atsoy am'izay ry mamanareo de manaovindry fety milay be ho anao diaspora ataovy miavaka ohatry ny ako ny fetinao amin'ity geste kely avy aminao de efa mety anova zavatra be dia be ho any namanao any Madagasikara etsenao amin'ny capsule.shop izy tsy voatery zavatra goavana be fa bon plan 2022 de efa mety tsara ampiasao ny code vonjy de mahazo remise 10% ianao mandritra an'ity fety ity zany hoe hatramin'ny 31 décembre. Merci beaucoup ki fa tena tsara be daholo le izy faly be mihitsy mama tato lany daholo le fromage tena mbola tsy faly ohatran'izany kiza tena hoe adiniko daholo ny fahoriko rehetra de aoka ny lasa ombany lasa zay ngamba ry fanjasy lola nasaiko tonga izy rovavy fa mbola tsy lany le divay sy le saucisson avelako londry je te rappelle